Amin'ny lafiny hoe ny fanafantarana tsy maintsy miankina amin'ny fitondrana ambony izay. Ny anton'izay dia izao, nazavainay tamin'ny fomba nety anatin'ireo olona ireo fa tsy misy porofo mihitsy no ahafahana hoe mitazona an'ireo olona ireo, satria na le hoe fanelikelenana tamin'ny arabe ara le olona aty amin'ny sisiny fa ny zandary mandray izy le aleo miteny amin'ny arabe raha nelikela fa nifamoivoizana, ka ahoana no atao hoe zay le zavatra. Be zavatra indrindra io zany na ny tandrametaka lazaina hoe ajanona tsy maintsy mitotsy zay amin'ny hoe fitazomana basy e, fandratrana zao sy zao, tsy maintsy mitotsy mitotsy zay satria ajanona fotoam-pilan'ny. Mitovy amin'izany ihany io rehetra rehetra io fa hoe zany hoe menatra fotsiny zany le fanjakana de hoe mody asio sazy zany fa makany izy sao de atao hoe zao sy zao. Izay tsy mipetraka amin'izao satria mba maharary sy mahakamo sy mahasosotra ary mahamenatra ihany ve misy sazy nefa zavatra tsy nataony tena. Zay zany ny hafatry. Fianakaviana hoe ataovy ny fampitsarana ambony mety raha manao izany izay ny zavatra io dia mampilaza, satria raha tenenina koa io raharaha io fa hoe ny didy izay avoaka eo dia hoe atao hoe mampitony fampitoniana, za mieritreritra sy ny fahafantaranay izay tiako hoe tsy mampitony n'inon'inona mihitsy izao, satria raha avoaka akina fitsarana ambony izay amin'izao fotoana izao tsy maintsy mino izahay fa tsy maintsy mbola hitohy ny tolona ataon'ireo vahoaka ireo ary tsy maintsy mbola voizin'ny mpanao gazety ihany koa hoe io zavatra mahazo soa io, satria mpiray tanindrazana mpanao gazety ireo a, ireo olona ireo koa zany mitolona ho an'ny tanindrazany a, ireo olona ireo zany miaro an'le firenena ray manontolo amin'ny zavatra ataony zao a, ka noho izany matoky zay fa tsy hipetra-potsiny mpanao gazety fa dia ho hitantsika ny tohiny avy eo. Ohatran'ny hoe mahamehy tsara velatsihy ilay fitsarana ohatran'ny zava-misy satria olona tia tanindrazana ve dia lazaina dia omena sazy mihantona. Misy mbola any tsisy nanelingelina boka ange ilay Soamahamanina ity, tsy nanelingelina fitondrana n'inon'inona fa mitaky fotsiny ilay hoe omeo fahafahanay an'ireto sinoa ireto alao anay ilay izy fa aza omena an'ireo fa alao anay dia ireny ve natao an'ilay namanay Soamahamanina hoe tena mivesarana sazy any inona ny heloka eo no mivesarana herintaona sazy mihantona izy. Tena ho anay malahelo aho anatin'ny zava-misy fa zay moa zany no nataony an, dia mbola tsy fantatra zay mety ho tohin'ilay izy fa malahelo aho ary zay mbola mangataka ihany ny hoe aza asiana fanenjehana mihitsy ho anay Soamahamanina e, zay nge tsy manao politika tsy mahalala politika fa tianay ny tanindrazanay, tianay Madagasikara dia mijoro zay an hiaro an'i Madagasikara. Ahoana ny fitohizan'ny hetsika? Ny hetsika, ny mangataka ny fanafoanana ny permis zany zay aloha zao. Zay zany tena tedavina hoe foano io fahazahoan-dalana io, permis rehetra rehetra hitrandrahana harena an-kibon'ny tany ho an'ny vahiny, ajanony fa aleo trandrahan'ny Malagasy ilay izy dia anjaran'ny fanjakana no mitantana hoe atorany zao ilay izy. Omeo fiofanana ny Malagasy fa mety ho vitany ilay izy e, vitantsika Malagasy, tsy nge tsy hoe dondrona be fa manana fahaizana manao tsika rehefa omena fiofanana afaka manatanteraka an'ilay fitrandrahana avy eo. Betsaka ny manao ny hetsika fa tsy mitarika, tsy ireo no mitarika e! Tsy azo tohanana ny vahoaka amin'io. Misy foana isan'alahady, misy foana io. Tena tanjon'ny ny mponin'i Soamahamanina. Dia ahoana ny endrik'izay hetsika izay? Ny endrik'izay hetsika izay izany dia vahoaka, vahoaka mihitsy no mandeha fa tsisy hoe iza indray no mitarika na iza indray satria zareo anie tsy mampaninona azy hoe izay mihetsiketsika eo dia samborina e! Aleo izy hisambotra ny vahoaka manontolo raha izay no mahamety an'ny Malagasy dia maninona? Mbola misy sazy mihantona io ka izao fiarovana tanindrazana tompoko dia tsy tokony hisy lalàna satria asa mpitandro ny filaminana no ataon'ny vahoakan'i Soamahamanina miaro an'izany tanindrazana izany ary fanehoan-kevitra ka isaorana Andriamanitra fa afaka izy fa ny tolona mitohy foana. Dia voalohany teny moa izany dia misaotra an'Andriamanitra fa nivaly izany ny vavaka natao tamin'ireo olona tia tanindrazana ireo. Araka ny efa fantatsika, matoa ny vahoaka malagasy rehetra niombom-po, niombom-panahy tamin'izy ireo dia tsy zavatra hafa no natao ho fivarotana tanindrazana tahaka ny an'ny sasany fa dia tena hoe fitiavan-tanindrazana madio. Izy ireo dia fianakavian'ny Menalamba. Izay no azo ilazana azy ireo. Ka dia fifaliana ho anay izany izao na dia nisy ary ny didy iny hoe herintaona sursis izy ireo dia tsy mampaninona anay izany. Kanefa mbola nampanantena moa izany teo mpisolovava, nampanantena anay fianakaviana sy ireo voampanga ireo fa mbola hiady hatramin'ny farany. Ho amin'ireo, araka ny voalazany teo dia raha izao ny zavatra mitranga dia mbola tsy fantatra ny zavatra mbola hitohy. Tohiny izany ka dia fifaliana ho anay aloha izany ny fahafahan'ireo. Na dia ao anaty soratra masina dia misy teny hoe misaora an'izay manisy ratsy anareo. Dia isaoranay mpitondra fanjakana izay nahatonga an'ireo havanay ireo, ireo rahalahinay ireo tany am-ponja tany. Isaoranay koa ary izy ireo namotsitra azy ireo tamin'ity androany androandroany ity. Na dia izany aza ny zavatra nataony dia afa-po izany izay amin'ny ankapobeny na dia mbola misy ary ny zavatra izay mbola azo lazaina hoe fanenjehana ihany ao anatin'izany sursis izany dia matoky izay fa mbola raha hampiakatra ny raharaha izany ny avocat-nay dia ho afaka madiodio tanteraka izy ireo. Misaotra indrindra tompoko.